Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy, elaela tsika zay tsy nifankahita, elaela tsika zay tsy nifanojy, izay amin'ity vidéo Fidelis, Fideo Videlis 2023 volume un ity zany omeko antsika jiaby, ny ao agnatiny misy vehivavy manao fanafody lahy tsy araka sitrapo ny fitiavana, ny lehilahy magnano fanafody vavy tsy araka sitrapony le vaiavy le fitiavana ka noho ny fanafody ratsy izay ataony ireo mpagnano azy dia tonga le fitiavana ary misy koa zany amity reportage video alefako ndraiky ty zany mbola fidelis ihany mitambatra ato ireo mpagnano kalanoro sandoka tegna maro amitsika very amizio de tsy tiany fidelis tratrany fidelis olo jiaby reo tagny aminy tanagna jiaby zay nandiana zay nandiananay dia tratrany amizay zany reo olo jiaby tsy maintsy namosa ka arahantsika eto zany tompoko lahy sy tompoko vavy mazotoa mihaino tompoko ary mazotoa mijery ndao ary. Avy atoy e, habaretsika bango. Reo zany nagnano hodilahy reo vaiavy aby reo. Le nagnano hodilahy magnaboaka lela be. Antsika. Reo viavy reo zany nagnano odilahy. Reo zay nagnano odilahy. Areko nagnano odilahy ataovy agnabo taminareo mimoeselatra e. Nagnino? Areko mavandike. Nagnano odilahy moa reo hitantsika reo. Io zany halany le mandaba sora de io io le viavy isan'ny magnano odilahy. Efa ela nampisanareo izy fa hagnaboaka izy fomba ofisialy ny fampisana niany. Tsisy tambitamby e! Tsy de efa ny ambany tambitamby fifidianisa azafady tompoko e! Efa. Areko nagnano odilahy mimoesely tandraiky. Izy ko tia ambony tegna vehivavy zay magnano raha tsy manjary. Mitabikabika na vody be na mandihy nefa mbola sorona harim-bilany koa vajihina. Tsy magnano zany? Reo moa nagnano zany odilahy zany. Ko megnamegnatra. Reo. Areko nagnano odilahy melake. Tsara be sasa. Le nagnano ody vaiavy e! Ty ndraiky zany zay nagnano hody vaiavy. Le nagnano ody vaiavy! Aody gasy! Aody gasy! Le nagnano ody vaiavy! Zany hoe aody vaiavy tiany lazaina eto zany hoentina amin'ny fanompoan-tsampy. Hoentina amin'ny fanompoan-tsampy ny fitiavagna dia tsy mety amin'ny fidelis zay. Dia tonga moa zareo zareo igny zany ny lehilahy magnano ody vaiavy eto amin'ny tanàgna zay nandiananay. Ty moa hitantsika hodin'ologno jiaby io. Hitantsika zao io vilagny io, vilagny nangalarigny dia naverin'ny tompony. Misy misy hatramin'ny vaiavy zany magnano hody vaiavy. Ty. Le nagnano hody vaiavy manangan-tagnana. Ty viavy ty zany agnatin'ny magnano hody vaiavy. Manangan-tagnana regny nagnano hody vaiavy na hody fitia. Ah, hody fitia. Eto Andranovaky. Izy koa marigny mikoro areo e! Tsy raiky e! Na ino! Tsy raiky e! Areko mavandy amy raha koragnareo zany ke! Tsy raiky e! Ary izy koragnareo aody vaiavy zany miala ke! Tsy saiky magnampody eky zany zareo zio, tsy saiky-ndreo tsony magnampody. Zay. Izy io azavainy io. Izy. Ireo zany vilagny alitra ireto kalanoro Kalanoro Sadiko ny agnarany. Ampisoloky ndakely ampagary Kalanoro Sadiko. Ampagary Kalanoro Sadiko. Zay, mpagnano Kalanoro Sandiko zany zay ho alainy zao. Kalanoro Sandiko, izay tompon'ireo vatra aby ireo, izy arahantsika azy io. Kalanoro Sadiko avy eto. Ry, ry, zay io. Any Vangongoay, akany Tandrokomby misy hety misimisy piky, Io raha akany volagny. isan-karazany. Any Vambamoa, reto zay le mpagnanotana norotsahany zany reto, izy koa marigny atsangano fagnavan-kavià. Ary mandeha eh. Mbola misy moa Mbola le voalaza tavela. fogna e, tsy mangehy daholo. Ha? Izy koa fihinanana tsy manjary aky, regny, Hatramin'ny iny le ben'ny voaby tanàna. mbola agnatin'izany. Fa le tegna sefo manangan-tanana. Io zany nagnano Le kalaloro tegna sefo sandoka. kalanoro. Aiza? Le sefo kalanoro manangan-tanana. Atsangan-tanana roa. Oh. Regny zany sefo. Avy eo natetiky ny lafy matetiky. Regny le manangan-tagna regny ny sefo. Ndeso manaraka ny zaka eto olona ampianarinareo. Hitantsika moa io place de Bokobaba hatramin'ny ben'ny tanàna. Le nagnano zany fa le nampianarinareo nagnano mpagnanaovina kalanoro sandoka. Aiza mpianatra. Marina zany raha nanampianarin'ny tao kalanoro sandoka. Tsy regniky e. Marigny. Otrino ny anarana kalanoro sandoka taminazy. Telo hetsy. Afa hazo. Telo aligny fô nagniky azy. Telo sy roa hetsy ambany tabela. Ary nahay nama sa tsy nahay? Nahay moa tsy loatra e. Ataovy aketo ay. Ataovy aketo ay le nampianariny anah. Zay. Zahay tô mikoeza, lahay mikoeza aminareo jiaby zany Zagnahary zay mipetraka antetiny loha. Nahazo lalagna tamin'ny firazanagna ampokondray ampokondreny. Ato mantegnanay dadilahy mahatsara nare zany kalanoro vazimba re zany mampikaribo are agnatin'ny zomba tragno masina eto zany. Koeza dadilahy. La miasa paquet. Na mbala maloto zesika ka misy be tsika manao finaly tsy manao antoko zaza na fiarahamonina. Io zany ny fomba fanaovana. La tsara zay dadilahy tsy magnino loatra ke. La tsara zahay dadilahy tsy magnino loatra ke. Bravo ô! Nagnan'igny nampianarin'ny zahay. Akory raha mizaha anao e. Tsy regniky e. Nagnan'igny ny nampianarin'ny zaha. Zao vao nampianatra anah nagnan'igny le vao mandeha aminah aty koa izy koa magnano. Hitantsika amin'igny tompoko lahy sy tompoko vavy. Mamosa tampoka ireo olona ireo. Ao izy. Naisy tagnarigna anazy. Marigny zany rô. Marigny. Anah nampianatra ingahy tô nagnano kalanoro santoka mitako ologno. Za anao za. Zah nampianatra azy nagnano kalanoro santoka. Ataova kely eh fomba fagnanovana an'ihina ndraiky. Mafy hataka ataovy ren'olo jiaby eh. Zay atao mikoezy dadilahy eh. Mampilaza zany aminareo jiaby zany ny Zagnahary zay mipetraka zay atetin'ny loha zany. Tsy agnoritigna zany agnavahagna zany nareo jiaby ny tsy ny lahy tsy ny vavy antany lahy antany vavy. Ny Zagnahary zay tany masigny managnagna zany amzaregny. Zoro tany efatra zany ny tany na ho atsimo na ho atignana na ho avaratra. Narezan'ny Zagnahary zay tany masigny zany amzaregny. Agny zany narezany indrindra ny Sofiaoa, ny Anjagnaharibe, ny Andranotsinonony zany amzaregny, ny Ambatonijelagna. Lazagna zany nare jiaby zany amzaregny ary agnanaovagna zay famparignesa. Ary indrindra zany antsovigny zany nare zany Zagnahary zay mipetraka zay antetin'ny loha. Ah zany nare zany kalanoro vazimba re zany amzaregny. Ah na zao vory hasigny mamy hasigny akory hasigny ary vola hasigny zany. Tongava moa zany ny tegna nare zany amzaregny vao mahatsara zany nare jiaby zany ny tegnanay taty lahy. La tsara zahay dadilahy tsy magnino loatra. Magnontany kabary are dadilahy mijery magnontany kabary. La tsara zahay dadilahy magnontany kabary are jiaby dadilahy tonga zany tegna. La tsara aby zahay dadilahy tsy magnino loatra. La tsara aby zahay dadilahy tsy dia misy magnino loatra. Magnontany kabary are jiaby zahay dadilahy mijery magnontany kabary. Mafimafy hely. Magnontany kabary are jiaby ny tegnanay dadilahy tonga zany tegnanareo. Magnan'igny familesagna azy. Magnan'igny zany famitahanareo ologno. Tsy zay? Ha? Magnan'igny Valiateny e. Ya, magnan'igny fanaovagna azy. Magnan'igny famitahanareo ologno. Ya. Ah, Zay mandeha aminareo regny. Olo ndraiky mandeha aminay magnan'igny zany fanaovagna. Angalanareo vola zany ologno reo. Ha, Ndraiky angalagna hely 200 regny tegna ndre magnano sikidy e. Ary ino zany tegna tanjognareo magnano izy io? Eh. Alpha, alpha. Eish. Beka lefy zany manao kalanoro santoka. Tsy marina zany. Atisam-pagnahy zany. Eh, olo lefy tsy mahay mamorogno raha magnan'igny. Ino ny tegna tanjognareo hoe atsika hagnano kalanoro santoko biaka magnino? Biaka magnino? Ya, zany izy. Koa ty anjara nareo mangala 200? Ala malaka 300 zay. Za tsy 200. Ary mbala ndraiky ambony zany raha lena amin'olo ke akory raha to. Tanako. Mbala ndraiky ndraiky ambonimbony zany, ndraiky tsy ambony amin'ny namana magnandeha. Otrino izy. Lagniny 400 farany ambonina lay. Ah, ary ologno amboarinareo misy mahivagna sa tsy mahivagna? Misy mahivagna ty sara. I, a- am, amin'ny alalan'ino mampahivagna le olo? Ndraiky nandray ndraiky fanafody e. Ah, ino ahaizanareo fanafody ty mampahivagna? Ody gasy. Na tsy ampy tsy ampy volagna anareo. Ino afantarinareo olo misy kalanoro? Are magnaboaka kalanoro amin'olo. Are mampianatra olo amin'ny kalanoro. Aiza ndraiky sikidy mitsabony zare bakany ndraiky aiza misy raha magnandeha. Marina zany ro? Tsy marina. Akory zany. Ndraiky Ary izy ko mavandy anaky. Atao mitovy talandohanay ny tody. Ha? Tsy reky e? tegna tsy haiko. Za atao mitovy talandohanay ny tody izy ko anako mavandy. Aha, tsy magnandeha. Ampisoloky anah moa sa ampikatramo? Voilà. Ampisoloky anah moa sa ampikatramo? Mety ampy Ah. ampikatramo. Ha? Ampikatramo za. Ampikatramo. Ha? Ampikatramo za. Ampikatramo amin'ny lafinino? Ah, nagnano kalanoro santoko. Miala kezy koa marina. Ah, bozy be. Eh, zany izy tompoko lahy sy tompoko vavy. Mbala kalanoro santoko ihany. Toa tegna sefo be eto. Ny asana ny lefa. Zao avy le lefa iny zay? Tsy za, tsy nahay zare ny lefa. Ary zareke? Tena tsy adidiko. Ary ino filazana azy zany? Satria Ino filazana olo tsy ekeky fokon'olo maro aby to? Eh, fa nilefa, fa nilefa. Fotsiny apopo. Eh, tegna marina zany. Ah, aza avake zany zany mpagnano kalanoro santiko, za nampianatra atao. Amy raha marina koragny aketo. Ia. Alfaso. Zaho nagnano kalanoro santiko nampianatra toho. Ah, ndarona nampianary tarignesanay le nampianariny anah. Ataovy mafimafy mbola eh. Zay atao milaza eh, milaza amin'ny Zagnahary, Zagnahary agnambo zay ambony tany. Indrindra lazagna zany ny kalanoro. Ary tsy halan'i dady manantsagny mba maningininginy magnanigny ana. Aza ry vako, tegna tegna tsy mahay oe. Alifaso eh. Alifaso le fanaovanareo azy Le le fa nampianariny anah baka le alifaso. famitahanareo olo. Lazagna lazagna Anao debadeba niany halagna kalanoro kiko sy hagnano eh. zavaviala kely dia. Ataovy le tendany le fahatanareo azy. Za amizay ko tegna tsy nagnano izy koa fa nambarany izy santiko za tsy nagnano. Ary ataovy ake na sefony izy fahasombina ataovy mafy rogno e! Ataovy regniky za atao ia tsy mila magnontany za atao maregny ia. Ny koeze milaza amin'ny antany milaza amin'ny tsiny. Ilazagna debatebaka lanoro zavaviala kely dia tsy volagny vô magnambô mahita magnatriky tsy mavandy lazagna vazimbalantany soamitrôgnôrony bekirintsy ramandazoala somahitsy mampilaza ny faritanin'i Mandritsara Tanindrazana dadibe Ambatomena-bava Antsajioa Vatondranomalalintsa Komambo Diazimambo Ambatofiditra Marokoera Maromanitsaka Ankatoko Maneno Amponga Bembaomby Andranobo Manasamody Razanardady Todizimo Raizy Malazamanina Ratsimandihy Jaovito Faly Soavola Tsiakaro Talata amin'ny faritanin'i Bealagna. Lazagna Lakintagna Davoalagna Andrindra ny masoandro Ampilaza Miantany Tsigny lahy Tsigny vavy Zafiny mena Zafiny fotsy Tovolahy Mpanjakantsiny Mipetraka Andavatsaikitra Tsirikalagna Antapotanety Antsokotsokojaha Andrindra mba mifehy Mandrorona ny agnamo Makarany ambony tany volamena ny karinare volafotsy Mandrorona vintagna vintagna andrano vintagna antanety Sirao manina sy bea Borivelona olorano zavavorano Lazagna lakintagna davoalagna indrindra ny masoandro ampilaza miantany tsigny lahy tsigny vavy zafiny mena zafiny fotsy tovolahy mpanjakantsiny mipetraka andavatsekitra antserikalagna antapotanety antsokotsokotra indrindra bahinfe ndrorona ny agnamo makarany ambony tany volamena karinare volafotsy mandrorona vintagna vintagna andrano vintagna antanety saomanina sy borobelo olorano zavavorano riny agnamo valagna ny agnandray lazagna dadilabe tsy agnabo tsy ambony tany fito maso volom-pandrika petraka agnabakaboky lazagna zagnahary agnamo zagnahary ambony tany rahodihody varitra varitra agnamo Boay magnity rondro mampilaza ny firazana Mpokondreny mampokondray mampilaza midady labe tsy marisika tompo dony andratraofina omby atsorona tany masina tany managniagna andrindra agnatin'ny zoro tany efitra milaza ankijany masina dady labe tsy maniry lazagna lokoloko tokanony kokoa herinony matsiaboribe laza tsy alanina mahamavo andavafondro andavamaso ambendradrano tsy zay na bijofoely bijofobe manitsika ilazana raha tiana raha tsy mandefitra jehovito soavola merci hadino Malakilaky zany dadilahy eh, mikozy aminareo jiaby zany dadilahy. Oe babe, hiaro, hiaro dadilahy be koa e, hiaro. Kabadinareo ô! Oe oe, tsisy kabary tonga na regny atso dadilahy. Akory moa fagnadiovan-tanàgna tô ka ô! Oe, oe, fa tô dadilahy. Araiky fô mazoa ka. O babe, hiaro, akory tsy miantso wala tsara. Mbola tsara edy zay hitana am dodoko toy e. Eh vaiavy eky doko re manakory vaiavy aby tsy miteraka reo ô. Kabary e! Akory kabarinareo viavy zay toaka ato amin'ny fagnadiovan-tanagna ara-pomban-drazagna malagasy ataon'ny fokonolona eto Andranovaky, ny antony finaly hagnaboaka izy fomba ofisialy Ny mpanao ratsy na ny mpandrava tany, na ny nanana ody ratsy, na nagnano kalanoro sandoko, na nagnano ody lahy ody vavy, na nangalatra sy ny sisa sy ny sisa. Akory finaly toy ny any tokony ho voasokatra ny any sa tsy voasokatra? Oe babe ya eh atoa raha vita mahatsara ndedlah eh. Oe fo. Eh tsendriky hena edy te. Dikan'izany olo mandeha aminà akao magnantso kalanoro aminà tsy kalanoro izy minena moa anà fo. Zaho ny tahako le Zaho anà fo izy minena. Zaho tsy kalanoro. Ah eh. Za. Tsisy Ana tsy avandy. Tsisy olo mahay azy koa tsara za. Ary anako mavandy amin'ny raha koragninazy. Ah tsy vandy. Anako mavandy oza. Tsy vandy. Anako mavandy. Ah no raha marary. Izy ko mbala vandy. Ah. Ary zovy ko ndraiky nampianatra anah. Ernest Ambalatany. Commune aiza? Ah, commune Ambatoria. District aiza? Dialagnana, zany patronay. Na le zalahy tao mbala nampianariny. Marina zany rô? Nampianariny moa izy koa fa tao amizay vao maître anahy igny, izy agny amizay hozy magnambara ny fomba jiaby e, izy amizay nagnambara izy atao santoko magnani, ah zaho za koa magnani zaho tsy hagnano, zaho tsary nagnano, nalainjare volo avy eo ngôfo jiaby zany raha tsy nagnariako raha be tsisy raha nifadiana, Marina zany? raha fadin'izy. Eh, izy tany ity baka ny Ana nanakazo teo. Nalaina angofo. Tena mbola namaramarina sy tao sirika gofony izy tao. Ambara malakilaky fa tsy anareko volagna aminahy niany. Ena mbola namaramarina sy tao sirika gofo anazy. Hafa amin'ny Eh, vato, eh, vato, amin'ny vato. Ndeha le. Zany dôkony sia. Ndeha levo za. Ndeha levo maramarina ngiahy tsindriky angofo anazy. Ndao. Atana ino le maramarigna anazy ndraiky angofo anazy? Ia, atana ino ma maramarigna azy tao sy angofo anazy? Afa zany ny fomba fata. Sa be magnambara? Ary zy karaha tsy marigny iny tokony fomba fata aminjany. Zambaka. Ary le raha tsy Ino marigny. antony nangalana le maramarigna ngiahy tao sy angofo anazy? Afa zany fomba nambara. Za ata ino? Fomba nambaranjô? Ata ino? Nambaran'ny patronne. Ata ino? Eh, zany Atanare ino za? Afa ny fitahagna atao azy. Zany fitahagna angalagna maramara zany, olo baka kalanoro malaigny maramara angalaigny angofo. Nagnino tsy narianare fona kajigny? Misy Ino antony hantony? Ino antony nangalagna azy taminareo? Eh, eh, za fa antegna baka narary fomba ziro angalagna e, nandrainy zareo amizay vekiny. Izy eky nahay tany nanao. Tsy manjary ambara olo Ah, zay. tsy manjary ambara olo, ko ambarana olo maty zany raha tsy nagnariako raha io, raha tsy nagnano. Ary avy amin'izany angalan'ireo marimarina angiahy to menace vandy moa marina rô. Eh, marina. Marina. Ha? Marina. Satria mbo zany na Ah, mitsangana aketo anazy ko nagnano kalanoro santoka ary nalaka marimarina angiahy to sy ngofo anazy ata fitaka aminazy ata fandrahogna hamono azy. Mitsangana anazy ko marina koraniko zany. Mikaiah mafy ana. Tsy regny eh. Za tsy marina. Raha dovy ry kle corona fa karaha torantorana. Ana managnino. Nagnano kalanoro sandoka. Avake. Nangalatra diso. Ehe mbola tsy any. Nagnakalanoro sandoka ino koa fagnampiny tsy namitaka. A ino mody magnaragna azy ake am raha natana ampamitaka olo nama sampy silofo sampy katramo. Namitaka. Avake. Eh, mikatramo. Am lafiny ino? Kalanoro sandoka. Aiza olo ny fitahana? Tao. Ary antsovo akeo bin'olo ny fitahana mandeha aminah kao magnano kalanoro ana magnano kalanoro sandoka io. Adalova aiza be regny e le fandeha aminahy regny oa. Avy aby ry liah nandeha taminahy tany ah. Ary zay nary naivagna. Naivagna, nefa tsy izy le raha. Aiza aby zareo? Areko elaela koa ialako edy e. Eh tsisy tambitamby. Regny zany le olo nandeha nitsabo taminazy tao Magnataogna azy. amle maha kalanoro sandoko azy. Regny. Iery tsy matsiaka azy ra. Reto. Reto nitsabo taminazy tao. Ah, nagnala baka anazy nandeha taminahy. Afaka baka Nandeha teo. taminahy izy sa nandeha tamin'ny kalanoro sandoko? Ah, za fo baka mitsabo izy zany e. Dikan'izany olo aby reto mandeha aminahy kidipila amin'ny kalanoro na tsy kalanoro izy minay no anafa. Za fo. Ary ndraiky nambarana zareko za toy ato ko tsy kalanoro fa za magnano histoire natana zany taminjare. Tsy nambara. Antony. Afa fepetra nataon'ny patronay za. Ino? Anako magnambara hira maty e, ary zany ny fetra nata izy tohy. Arakôry Matahotro za Ary amin'izany. nanankory zay lany nanambarana azy. Marary anaka. Izy mbola tsy omby fomba niny anahy tsara be za. Ia. Ah, Ary raha jiaby. Afsa raha jiaby iko tsy voafasana na oe. Afa tegna erany koa ny raha mikasiky kalanoro santoko. Mbala misy rafina ka. Ary inona tonga nanagnatogno Fidelis? Inona tonga nanagnatogno azy? Antoko mpanohitra na teto sa tsy antoko mpanohitra? Amin'ny fagnadiovan-tanàna. Ana, Za tsy manohitra. Ary ino raha nampilefa ana? Tsy niboaka tao voalohany. Ary iko ny a mandeha voasesy aminahy ka be re jiaby koa fa haligny andro. Ana fô ndriky. Za tsy ataoko mpanohitry oa. Ary za ampanohitra e. Ampanohitra amin'ny lafiny ino? Kalanoro santo. Za nalaigna anao io fagnadiovan-tanàgna io. Io mbamzy. Handratra manger na. Aza moeho e. Are melaka eo za tsy andany fotoana moeho foana. Inona tonga nanagnatogny Fidelis namosa? Za tokony za sy avy ambariko Eh, mbo fiarahagna amin'ny nama. Fiarahagna amin'ny namagna fa hoe tsy marigny. Tsy antoko mpanohitra hoana. Ary anah ndraiky nilefa. Ino filazagna anah nilefa? Ah, za ndraiky tsara. Ino filazagna anah nilefa? Tsy nilefa. Ary nagnino anah tsy niaraka tamin'olo jiaby ty? Avy leke edy izy reo mbola misy izy ka. Mbola mamy fandrama aminazy. Mba tsara fiahina. Ino no tegna mahatonga anah nagnatogny Fidelis hoe namosa? Za tsy voavaly. Ndana mandeha mantotry. Ndao zay. Naha manao izaho hiova fotsy hoany. Megna megna izy re bakeo.